Tomboklasy tokoa falmerabatsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny journal de l'économie amin'ny ity anio ity ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany mikasikasika ny resaka fandrosoana amin'ny ankapobeny fa indrindra ny resaka famatsim-bola no resantsika amin'ny ity anio ity andray vahiny sika fa mialohan'izay dia anaraka fanadihadiana fohy. Manodidina ny 700 ny volam-panjakana fanampiana avy any ivelany avokoa ary 700 ny PIB na ny programme d'investissement public avy amin'ny famatsim-bola ihany koa izay tafiditra anatin'ny fifanarana amin'ny FEC. Araka io tarehimarika io mandray anjara mivantana amin'ny fampandrosoana ny firenena ny famatsim-bola avy any ivelany. Nanomboka ny fiandohan'ny taona tetika samy maro no miroso araka ny tokony ho izy no ny fiara-miasa ny fitondram-panjakana sy ireo mpamatsy vola. Isan'izany ny fanamboaran-dalana samihafa tahaka ny Rocade Est, lalana Besarety, lalana Korondrano sy ny any amin'ny faritra maro. Fananganana fotodrafitrasa sy fanamboarana samihafa izay laharam-pameno no ity farany antoka ny fampandrosoana Ratokiarena. Misy affluent investissement direct étranger ao anatiny. Misy bonne gouvernance ao anatiny. Eo zany ny État tena mametraka tokony hametraka mihitsy ny hoe bonne gouvernance io isan'ny condition ahafahana miantso an'ny investisseur. Ny stabilité politique koa zany ao anatiny. Resiko le ka aminna teo zay mo tsy nahazo an'le données stoppeny daholo ny anazy ny permis d'exploitation, permis de recherche rehetra fa manao état de lieu izy. Dia manao projection zany izy hoe inona tokony atao. Mesure de bonne gouvernance zay amina économiste, optimisation an'le exploitation minière. Resiko miresaka tourisme. Tourisme io zany aty amintsika tokony hoe sous forme cluster zany ohatra ny hoe tonga dia ao anatina toerana anankiray dia industrie touristique fotsiny ao anatiny dia makaty daholo le azo atao tsara le izy fa zay zavatra zay mila étude fa tsy hoe tenenina fotsiny eto. Raha ho an'ny BAI na ny banky aziatika ho an'ny famatsim-bola ny fananganana fotodrafitrasa manokana ohatra mpikambanana régional no isokajiana ny Madagasikara ao aminy no isika firenena afrikanina mahery ny 50 ankilany mpikambanao isan'izany i Allemagne, Frantsa, Italia, Thaïlande sy ny maro hafa. Chine kosa no manana reny vola be indrindra miasa ao. Isan'ny tombony amin'ity banky ity izy izay miompana manokana amin'ny fananganana fotodrafitrasa izay. Ankoatra eo anefa betsaka ny famatsim-bola esitra Madagasikara tahaka ny avy amin'ny vondrona Europeana, ny BAD na ny Banque africaine de développement sy ny maro hafa. Araka ny nambarako teo dia andray vahintsika ato amin'ny fandaharana Andriamatoa Razafy Mamonjy Jean Baptiste izay toekarena faly miabanao tonga soa ato amin'ny journal de l'économie. Faly miaraban'ny mpijery ary faly miarabanao mademoiselle Mianty. Araka ny nambarantsika teny am-piandohana sy hitantsika tamin'ny fanadihadiana teo dia ny tontolon'ny famatsim-bola no resantsika amin'ity anio ity mialohan'ny hidirantsika amin'izay resaka izay ohatrohatra ny ahoana aloha ny zava-misy eto Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny fampandrosoana sy ny resaka fotodrafitrasa. Ya, eo amin'ny resaka fotodrafitrasa ny zavatra misy araharahan'ny rehetra mahafantatra zany na mijery any amin'ny région na ny faritsika na mijery aty amin'ny ville na ny tanan-dehibe rehetra anaky enina eto Madagasikara dia samy mitady samy mahita ny tsy fahampiana eo amin'ny resaka fotodrafitrasa na ny infrastructure publique. Ireo no misakana ary mety manimba ny fivoatran'ny économie satria raha tsy ampy ny lalana tsy tafavoaka ny vokatra, ianao raha marary tsy ampy ny hôpitaly, raha tsy mandeha tsy lehibe tsara ny aéroport sy ny port dia mazava ho azy tsy tena mandeha ihany koa ny économie. Zany hoe aty amin'ny resaka infrastructure publique na le fotodrafitrasa lehibe zany no tiantsika resahana. Mikasika an'izay indrindra inona ny mahazava-dehibe an'izay hoe fotodrafitrasa izay inona ny ifandraisan'izay amin'ny resaka famatsim-bola? Ya, ny amin'ny resaka famatsim-bola ny fanaovana fotodrafitrasa lehibe zany dia mazava ho azy fa mila famatsim-bola. Ny fanjakana nefa marina fa manao fotodrafitrasa ny fanjakana fa na izany tsy ampy ny vola entin'ny fanjakana manao fotodrafitrasa. Noho izany mila famatsim-bola. Dia misy famatsim-bola efa miaraka amintsika manao lalantsika. Misy ny FED, ny zavatra ataontsika misy iarahana amin'ny BAD, misy ihany koa iarahana amin'ny Banque mondiale, misy ihany koa iarahana amin'le bilatéral, iarahana amin'ny Sinoa, iarahana amin'ny Japon na eo ara ny
volan'ny fanjakana zay anaovantsika entretien reny iasantsika manao ny fotodrafitrasa zay vitany volan'ny fanjakana. Ka zay indrindra ina no mety hoe tena mazava-dehibe an'izay hoe miara-miasa sy hoe efa tsy ny avy any ivelan'ny vola zay satria raha ny resaka mandeha hatramo zay hoe tsika ve tsy afa-miala amin'ny famatsiam-bola avy any ivelan'ny foana? Ya, tsy hoe tsy afa-miala na hoe ratsy ny famatsiam-bola avy any ivelany fa ny fanaovana fotodrafitrasa lehibe hoy aho dia mila vola tena lehibe. Anitatra aéroport zany tsy vola kelikely ny anaovana an'izay. Anao autoroute ngeza be zany tsy vola kelikely ny anaovana an'izay. Noho izany ilaina foana ny famatsiam-bola anatanterahana an'izany kely teo ihany. Rehefa misy ny fotodrafitrasa mihodina ny économie. Ny fotodrafitrasa dia mifandray amin'ny secteur na ny sampana ara-toekarena rehetra. Ninona sampana ara-toekarena na secteur na aty amin'ny agricole na aty amin'ny resaka commercial mampiasa fotodrafitrasa lehibe daholo. Nisy an'ilay hoe banky AIB izay isany tafiditra amin'izay moa i Madagasikara isany ao anatin'izay ohatrohatra ny ahoana no mety hoe tombony ho antsika amin'io banky io. Ya, ny AIB amin'ny teny anglisy na BAI amin'ny teny frantsay izy io tena tombony ho an'ny malagasy zany Madagasikara ny mifandray amin'izy io satria na manao be dia be eto Madagasikara ireo famatsiam-bola mahazatra miaraka amintsika Banque mondiale, BAD, FED, bilatéral, JICA sy ny sinoa dia mazava ho azy fa mbola betsaka ny tsy fahampiana amin'ny resaka fotodrafitrasa araka ny resantsika teo aloha teo. Noho izany mbola ilaitsika mbola mitady source de financement hafa dia noho izany tsara ho antsika miaraka amin'le AIB. Ny anarany io IB zay investissement amin'ny infrastructure dia mazava ho azy tena ilay infrastructure publique fa kosa mipetraka tsara mihitsy amin'ny objectif an'ny AIB zany ampandrosiny infrastructure durable. Itsika zao ao anatin'ny ODD izay zavatra ataontsika rehetrarehetra dia miresaka fampandrosoana maharitra sy lovain-jafy dia io AIB io izay zavatra ao anatin'ny zavatra imasony manao infrastructure ary mijery ny fivoaran'ny économie ary mitandro ny resaka zavaboary sy ny environnement na ny tontolo iainana. Manao an'indray mety hoe fandoavan'ny Madagasikara reny famatsiam-bola rehetrarehetra reny amin'ny ankapobeny amin'ilay hoe trosa zany le sa hoe ohatran'io? Ya, mitovy amin'ny rehetra moa zany ny famatsiam-bola amin'ny fotodrafitrasa, ny fotodrafitrasa ihany dia mety afaka ny mamerina aniny vola nampiasaina avy any amin'ny AIB na avy any amin'ny Banque mondiale sy ny sisa reny. Le fotodrafitrasa azontsika raisina amin'izany ny resaka autoroute. Marina fa mbola tsy manao autoroute tsika fa rehefa mampidi-bola daholo izy rehetrarehetra reny dia mazava ho azy. Zay le eny amin'ny aéroport sy ny port mampidi-bola reny mazava ho azy avy amin'iny ihany no miverina any amin'le izy ary ny tombony azontsika tombony ara-toekarena, tombony ara-sosialy na sosialim-bahoaka ozy ny filazantsika ary ny tombony amin'ny resaka environnement satria izay le atao hoe fampandrosoana maharitra. Tsy maintsy mijery an'izy anankitelo reo dia izay tombony izay ny tokony ho azo emergence mitady an'le fisandratana antsika fa mbola tsy tafidy zao anatin'le misandratra akory mbola tsy emergent fa mbola tany mahantra ary mitady n'le lalana dia ny dikan'izay mitady ny hevitra rehetrarehetra anisan'izay le fahitana financement ho an'ireo fotodrafitrasa satria mimpana amin'ny resaka fotodrafitrasa foana ty resantsika ty dia ho an'ireo fotodrafitrasa na fananganana. Itsika zao ny lalana eto Antananarivo na erany rehetra tsy maharaka intsony fa embouteillage izy embouteillage aloha mazava ho azy raha itsika zany anao flyover anao highway dia mazava ho azy tsy maintsy mila famatsiam-bola itsika.
ao anatin'izay hoe fanatanterana foto-drafitrasa samihafa izay ihany koa eo ny 3P moa filazantsika anazy ohatrohatrany eo nandray ny zava-misy amin'izay eto Madagasikara. Ya le 3P na partenariat public privé fiaraha-miasa mazava ho azy araka ny hoe tsy ampy ny volan'ny fanjakana hanaovana foto-drafitrasa lehibe noho izany mitady ny fahaizana sy ny fampiasam-bola ny sehatra tsy miankina zany itsika hanao atsika ireo foto-drafitrasa lehibe. Firenena rehetra manko amin'izao fotoana zao mampiasa nio 3P io daholo. Rehefa natao ny privatisation tsy tafavoaka mandeha amin'izao zay zany malaza ny 3P. Ny 3P mila fahaizana mazava ho azy, mila fanomanana. Itsika nanomana taona ela zay na vita lalàna ny 3P ny mpiasa-panjakana na ampianary na ary mbola mianatra an'izany hoe 3P zany satria ny secteur privé ozy tsika manana ny tsaikefa ary manana ny fahaizana ary manana vola anaovana an'izay foto-drafitrasa zay dia ny aty amin'ny fanjakana kosa tokony manana fahalalana ahafahana miaraka miasa amin'ilay 3P amin'ilay secteur privé fa kosa le atao hoe secteur privé na ny national atsika teratany zany na ny international fa tsy voatery hoe itsika eto Madagasikara ihany le secteur privé. Dikan'izay ny sehatra rehetra dia afaka ampiasana PPP avokoa. Fa na izany misy sehatra sosialy aty amin'ny resaka fahasalamana ohatra fanaovana hôpitaly mampiasa PPP daholo any amin'ny toerana efa lasa lavitra amin'ny PPP. Fa itsika moa zany mianatra an'le izy lalàna vao tonga ary ao ampiasaina. Ahoana ny fahitanao ny fijeriny any ivelany amin'ny Madagasikara amin'ny fatokisan'ireo mpamatsy vola any Madagasikara tato anatin'izay fotoana vitsivitsy zay? Ya ny fahitanany anazy moa zany dia miankina avy amin'ny rapport avoakany zareo fa tsy amin'ny fijeriko manokana aloha fa ny voaingantsika mahita amin'ny gazety mandalo ny solotenan'ny FMI milasa hoe satisfait mazava hoazy zay fijery fa itsika tsy resaka lavitra afa-tsy ny fijeriny satria ny fijeriny no erahany miasa amin'ilay firenena. Inona mety hoe tombotsoan'izay hoe afa-po ireo mpamatsy vola atsika manokana? Rehefa afa-po izy dia mivoaka ny faiky, mivoaka ny financement hafa mazava ho azy ohatran'izay koa le bilatéral rehefa afa-po ary mahita hoe manana finiavana ampandrosan'ny firenena le mpitondra ary ny olona ao anatiny dia mazava ho azy tonga ny olona manampy anao miara-miasa aminao ampandroso anao aingana dia aingana. Mazava izay fanazavan'izay inona ny azontsika hanomezana an'ireo rehetrarehetra ireo ary? Ny hamezana ny rehetra zany dia averiko ihany resaka foto-drafitrasa ny tena resahantsika. Foto-drafitrasa na mitady vola arytsika manam-bola mety hanana fa kely noho izany mila famatsiana io foto-drafitrasa zay tiantsika atao eo. Ie dia izay ihany koa no namarana ny journal de l'économie tamin'ny ity anio ity ankasitrany ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana. Mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tokoa.